Faly miarahaba anao manokana ny Pasteur Rila Randrianandianina miaraka aminao ao anatin'izao hoe minute de bénédiction izao an. Tenin'Andriamanitra fohy, roa minitra fotsiny, izay anomezan'Andriamanitra anao fiainana ray manontolo, anovan'Andriamanitra fahatsapana, anovan'Andriamanitra fandresen-dahatra, anovan'Andriamanitra ny tohian'ny hoavinao ray manontolo. Roa minitra na telo minitra farafahabetsany, araka ny Marka toko fahenina ambin'ny folo andiany fahadimy ambin'ny folo, Mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Mino aho fa tafiditra ao anatin'ny olombelona rehetra ianao izay manaraka androany an, ary mino aho fa handray filazana tsara, filazana hanova fiainana ho lasa tsara kokoa avy any an-danitra ianao. Ao anatin'izao fandaharana manokana izao an, dia hampahery anao ny Tenin'Andriamanitra, hanangana anao ny Tenin'Andriamanitra, hanarina ny fiainanao ny Tenin'Andriamanitra, hanome teny faminaniana ho anao ny Tenin'Andriamanitra, hitso-drano anao ny Tenin'Andriamanitra, ary hanova ny tohian'ny hoavinao ny Tenin'Andriamanitra. Mandra-pihaona tompoko.